eo afaka va ianao eo afaka va ianao fandarany iarana fiangonana refi androndra kely manolotra ny arahaba ho anareo rehetra zay efa eopotitra ny fahita lavitra ny tenako amty andro anio ity ary tsofoko rano avy atrano ianareo zay mahita sy mandrea am'izao fotoana zao mba samy atsapa an'Andriamanitra miasa amin'ny alala zao fandarana zay karakarainay fiangonana refi androndra kely izao. Tsy zany matsy fa hatramin'izay ka hatram'izao dia miasa amin'ny alalan'ny mpanompony, miasa amin'ny alalan'ny mpanompony ny tompo Andriamanitra tsy tofo, ary miasa ihany koa izy amin'ny alalan'ny toroteny zay ataon'ny mpanompon'Andriamanitra ihany koa lay Andriamanitra tsy tofo. Anome ohatra aho entiko milaza fa miasa amin'ny alalany mpanompony tokoa ny tompo Andriamanitra tsy tofo. Zany hoe misy fotoana tsy manao etika izy raha tsy amin'ny alalany mpanompon'Andriamanitra. Ame ohatra voalohany aho, raha nanapa-kevitra zao ny tompo Andriamanitra tam'izany fotoana zany fa anafaka ny zanak'Israely ao Egypta, amonjy ny zanak'Israely mba tsy ho andevoziny Egyptianina, de zao ny teniny hoy izy: efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko zay eo Egypta, efa hita ny mason'Andriamanitra avy any ambony any le izy, efa reko ny fitarainany ataony ny mahazo azy noho ny ataony mpampiasa azy. Zany hoe le fitarainana isan'andro vokotra fahoriana sy fijaliana nahazo ny zanak'Israely, de hoy Andriamanitra hoe efa reko zany. Ary fantatro ihany koa ny alahelony, tsy nisy niafina tamin'Andriamanitra zany ny tantaram-piainana zanak'Israely rehetra, nafiry zareo tam'izany fotoana zany tao Egypta. De zao ny teny nataon'Andriamanitra tam'izany: efa nidinao zao, efa nidina. Zany hoe tsy tany an-danitra intsony zay toetra fa efa tonga tety ambony tany. Efa nidinao zao ka voalohany amonjy zanak'Israely olotra hialo amin'ny fanampany Egyptianina. Faharoa, hitondra ny zanak'Israely oloko ho any am'ilay tany tondra-drono sy tantely. De zao ny zavatra anankiray tsapa rehefa tena nodinina amin'ny baiboly tsy hoe lay Andriamanitra nary lanitra sy ny tany ny teny an'izay teny zay akory no nidina avy any an-danitra, nitsoroka avy any an-danitra, ka hoe iny lay Andriamanitra ivavadika fa nidina izy ka tonga tao lekera ohatra revotrin'ny Egyptianina. Tsy zany mihitsy, kanefa dia tena efa nidina tao Andriamanitra, efa tena nidina tao Andriamanitra, ary efa vonona mihitsy izy ny amonjy zanak'Israely, ny anafaka zanak'Israely, ary nitondra zanak'Israely ho any am'ilay efa nolazainy vavany hoe ho any am'ilay tany tondra-drono sy tantely. Fa ino hoe ianao nataon'Andriamanitra? Nitady olona izy mba ho mpanompony, mba ho ampiasainy, mba ho ataony fitaovana, mba ho ataony solotenany, mba ho tanteraka ny programan'asany mikasika any amin'ny zanak'Israely. De tam'izany Andriamanitra no nifidy any Mosesy, ary nataony hoe mpanompon'Andriamanitra Mosesy. Ary tamin'ny alalan'io lehilahy io no nentin'Andriamanitra nanamarina an'le fikasany, an'le programany hoe amonjy ny zanak'Israely ho afaka tao Egypta, ho afaka fanadevozana, ary nitondra ny zanak'Israely ho any am'ilay tany tondra-drono sy tantely. Andao de vakitsika voasoratra Exode 3:7 de ny 7 ka hatramin'ny 10 eno tsara le izy: ary o Jehova, efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko zay any Egypta, ary efa reko fitarainany noho ny ataony mpampiasa azy. Eny fantatro ny alahelony. 9 dia efa nidinao zao, dia efa nidinao zao. Amonjy azy amin'ny tanany Egyptianina ka hitondra azy hiakatra
hiala am'zany tany zany ho any am'izay tany soa sy malalaka de any am'izay tany tondra-dronono sy tantely any amy tanin'ny kananita sy ny hitita sy ny amorita sy ny perizita sy ny vita ary ny jebosita. De zao ndray voalaza amin'ny andiny fafolo hoe niantso olona Andriamanitra ary niantso amy sesy mba hosolo tenany afany manatanteraka ny teniny sy ny programany. Hoy izy amin'ny andiny fafolo koa dia avy ankehitriny ianao irako ho any amy Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egypta. Ry hafanao de inona zavatra nitranga de tamin'ny alalana Mosesy tokoa no namonjen'Andriamanitra ny zanak'Israely ho afaka tamin'ny fanadivozany Egyptianina. Tamin'ny alalana Mosesy tokoa no nitarihan'Andriamanitra zanak'Israely ho any am'ilay tany tondra-dronono sy tantely. Zany rehetra zany tantarako aminareo, entiko milaza, entiko manamafy fa miasa amin'ny alalany mpanompony tokoa ny tompoandriamanitra. Miasa izy ho famonjena ny olona, miasa izy ho fanafana ny olona, miasa izy ho fanasitranana ny olona, miasa izy ho fitahina ny olona, miasa izy mba afana mitondra an'le olona ho amin'ny fandresena. Engane ka ho ataon'Andriamanitra tanteraka aminao aminareo zay mahita sy mandray ahy zany teny amin'ambarako izany. Ame ohatra ihany koa aho entiko milaza indray fa miasa amin'ny alalan'ny teny zay toriana ny tompoandriamanitra tsy to. Miasa amin'ny alalan'ny teny zay toriana ny tompoandriamanitra tsy to. Faharoa, ho baiboly ato amin'ny salamy fafito amby zato, salamy fafito amby zato de vakitsika eo amin'ny andininy faharoapolo toy zao mivoasoratra: nandefa ny teniny izy mba asitra anazy. Zany hoe nalefa an'Andriamanitra le teniny, io le teny toriana, io le teny ambara, mba atao inona? Mba asitra anazy, asitrana ny marary de nitoy an'le teny ary anafaka azy amin'ny longoany anjarany, anafaka azy am'izay zavatra ratsy rehetra zay nahazo azy, zay nahatratra azy. Ry havana, ianareo zay mahita sy mandre am'izao fotoana zao, miasa amin'ny alalan'ny toriteny atao ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra ho iaho. Miasa amin'ny alalan'ny teny zay nambarany ny tompoandriamanitra ho iaho. Tantara zava-misy aminareo ao amin'ny Matitiko fahavalo ao andiny fadimika hatramin'ny andininy fahatelo amby folo, dia misy lehilahy anankiray nanantona Jesosy, kapiteny izy io, nanana olana izy satria ny ankizilany narary ny aretina paralysisy ary voalaza hoe mijaly loatra. De niangavy an' Jesosy izy mba anasitra anazy Jesosy. Ka rehefa nandre ny fitaraina an' Jesosy de namaly zany. De ao anaty fony teny engany Andriamanitra ian'ny fitarainanao, amaly ny fitarainanao, tahaky ny nanekeny Jesosy ny amin'ny namaly ny fitarainan'ity kapiteny ity, no amaliny Jesosy ny fitarainanao ihany koa androany amin'ny alala zo afatra entiko zao. De zao niteny Jesosy tam'ilay lehilahy kapiteny zay nitarana taminy: ho avy aho ka asitra anazy. Fa teny nampahery ary lazay koa tena zay mihitsy no andrasan'Andriamanitra amin'ny olona zay manompo azy. Aza misahirana ianao Jesosy eo, zay ny teny lehilahy kapiteny, fa mitenena fotsiny ihany ianao de ho sitrany ankizilahiko. Zany hoe tsy voatery tsy maintsy ianao no makany an-tranonay no miona am'ilay ankizilahiko, na hoe hivavaka manokana ho an'ilay ankizilahiko, fa mila miteny fotsiny ihany ianao. Fa rehefa miteny ianao dia tsy maintsy tanteraka ny teninao. De gaga Jesosy, talanjona Jesosy, ary navita ny lohabava toy zao mihitsy Jesosy tao nylohan'ireo mpianatra: tsy mbola nahita ny finoana lehibe tahaka zany aho na dia tamin'ny Israely azy. De taorina zay de sitrana tokoa lay ankizilahy narary, lay tovolahy zay narary. Ka zany rehetrarehetra zany dia avana malala no mahatonga amin'ny teny aminareo hoe tsofoko rano ianareo zay manaraka zao fandarana izao,
mba ahitan'Andriamanitra miasa amin'ny alalanay mpanompon'Andriamanitra ary ahitan'Andriamanitra miasa amin'ny alalan'ny teny zay torianay tahaka zao. Noho zany de amafisiko ihany mitona anareo atompoko, tena mitona anareo aho ny ino fa miasa amin'ny alalanay, tena miasa amin'ny alalanay ny tompo Andriamanitra mba ho famonjena anareo, ho fanafana anareo, ho fanasitranana anareo, ho fitahina anareo, ho fahasoavana ho anareo. Ary mitona anareo ihany ko zahay ny ino fa zay efa nataon'Andriamanitra fahiny tamin'ny alalan'ireo mpanompon'Andriamanitra, tamin'ny alalan'ny teny zay nambarany, dia azon'Andriamanitra atao ihany ko ho antsika zanak'olombelona ankehitriny am'izao taonjato misy antsika izao. Mitona anareo ihany ko ny ino fa tena ara-baky teny ity ambarako ity hoe tsy miova Andriamanitra ho maly sy anio ary mandrakizay, tsy miova ny teniny, tsy miova ny programanasany, ka raha mino anao dia ahitan'Andriamanitra manao zavatra lehibe sy magaga eo amin'ny fiainanao. Fa ambon'izany rehetrarehetra zany ihany ko de tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra antsika zanak'olombelona, ary tena lehibe ny fitiavany atsika. Azo ny olona ny famarinana ilay teny voalaza amin'ny baiboly ao amin'ny Jaona 3:8 manao hoe fa toy zao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao no meno ny zanan'ilay tokana, toy zao no nitiavan'Andriamanitra zao tontolo zao, ho ny baiboly, no meno ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra meno azy fanana fiainana mandrakizay. Toy ny fampidirana ihany moa zay nambarako zay fa hiditra am'le tena afatra ataoko hoe spesiala nataon'Andriamanitra ho anareo aho am'izao ora izao. Ka ny afatra entiko anareo androany dia afatra mitona anareo mba ino an'Andriamanitra sy ny teniny ary ny heriny. Afatra mitona anareo mba ino an'Andriamanitra sy ny teniny ary ny heriny, ary afatra mitona anareo mba ino ny teny ao anatin'ity baiboly ity, mba tena ino ara-baky teny ny teny ao anatin'ity baiboly ity ho teny avy amin'Andriamanitra ary ho teny avy any an-danitra ka tsy maintsy tanteraka. Zao mantsy tena resy lahatra ao ary baby tanteraka mihitsy ny foko fa marina Andriamanitra, ary marina Andriamanitra sy ny teniny, marina be ny voalazan'ny ty baiboly ity. Ary zay faniresen-dahatra arahana finoana izay no antony matongary miteny aminareo mpanaraka fandarana hoe afaka anao zavatra lehibe ho anareo ny tompo Andriamanitra am'izao 2 volana farany mialohan'ny amarana antsika ny taona izao. Efa teniko taminareo tamin'ny heriny tany aloha tany izany hoe afaka anao zavatra lehibe aminareo ny tompo Andriamanitra am'izao 2 taona, am'izao 2 volana farany mialohan'ny amarana ny taona izao. Ary tsara ke ty tantaraiko aminareo ity entiko manambara aminareo fa marina Andriamanitra ary marina amin'ny teny zay naloky ny vavany izy. Tamin'ny andron'ny Abrahama ohatra, voalaza amin'ny Genesis 3:12 ao, raha sitrapony tombo de ovaketsika ihany le izy rehefa avy eo. Tamin'ny andron'ny Abrahama dia niseho tamin'ny Abrahama Andriamanitra, ary tam'izany no nilazan'Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe ty tany diavy ny tongotrao ity, dia omeko ny taranakao. Ty tany diavy ny tongotrao ity de tanin'ny Kananita, tanin'ny Jebosita, tanin'ny Gergasita, tanin'ny Evita, tanin'ny Amorita. Zay ny tompony ty tany ity. Fa izao satria zany ho Andriamanitra manapaka ny zavatra rehetra dia omeko ny taranakao ty tany ity. Zay zany teny nataon'Andriamanitra tam'izany fotoana zany. Marina aloha fa tsy mbola nisy
zany atao hoe Isaka na Jakoba na zanak'Israely. De tam'zany Andriamanitra no nyteny taminy hoe omeko ny tananakao ty tany, taranakao ty tany ity. Andaoka vakitika ny voasoratra ato amy Genesis 15 ka ny 9 to zao voasoratra. Tam'zany andro zany Jehova nanao farekena tamin'ny Abrahama ka nanao hoe ny taranakao efa nomeko ty tany ity hatrany amin'ny on'ny Egypta ka hatrany amin'ny on'ny Libe de ny on'ny Efrata de ny Kenita sy ny Kenizita sy ny Kadmonita ary ny teta sy Perizita sy ny Refaita ary ny Amorita sy ny Kananita sy ny Girikasita ary ny Jebosita. Tamin'ny andron'ny Abrahama zany no nisehon'Andriamanitra taminy ary nilazany zany teny zany. De tonjato matateorina indray dia mbola no amafisin'Andriamanitra le izy. Tam'zany efa no andevozina tao Egypta zanak'Israely. Zay ambarany baiboly hoe taranaky Abrahama. De rehefa no andevozina tao Egypta zanak'Israely dia niseho tamin'ny Ses'Andriamanitra ary nilaza taminy fa hoafako zanak'Israely, hovonjeko zanak'Israely ary hoentiko any am'le tany tondra-dronono sy tantely. De io tany tondra-dronono sy tantely io tam'zany de nambaran'Andriamanitra tamin'ny Sesy mazava tsara fa tany Kananita izy io, tany Jebosita, tany Girikasita, tany Amorita. Lay teny nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama tam'zany fotoana zany dia no amafisin'Andriamanitra tamin'ny Mosesy. De arao tsara ke voasoratra de efa nidinao zao amonjy azy amy tanany Egyptianina ka hitondra azy hiakatra hiala am'zany tany zany ho any am'zay tany sosy malalaka de any am'zay tany tondra-dronono sy tantely any amy tanin'ny Kananita sy ny Etita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Vita ary ny Jebosita. De eo amin'ny Exodosy 2:2 moa dia zao no teny efa nambaran'Andriamanitra tamin'ny Sesy hoe ary Andriamanitra nandreny fitarainany de natsiaro ny fanekeny tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Ary Andriamanitra de nijery ny zanak'Israely ka nahafantatra azy. Nazava be mihitsy zany le teny fa tamin'ny andron'ny zanak'Israely dia nanomboka anamarina an'le teny nambara tamin'ny Abrahama tam'zany fotoana zany izy. Entiko milaza aminareo hoe marina Andriamanitra ary marina amy teny zay efa nalokany vavany izy, marina amy teny zay efa nampanentenany izy. De tena mpandianany indray efa mitododo any am'ilay tany tondra-dronono sy tantely de mbola nanamafy Andriamanitra tamin'ireo zanak'Israely fa tena omen'Andriamanitra azy tokoa lay tanin'ny Kananita sy ny Etita sy ny Girikasita sy ny Vita ary ny Jebosita mba olovany zanak'Israely. Ry havana, ry mpiany malalo, manamafy aminao fa marina Andriamanitra, marina amy teniny ary marina am'izay fa nalokany vavany izy. Fa ny nampalahelo de zao tsy nino an'Andriamanitra sy ny voalaza ny soratra masina mihitsy ny zanak'Israely. Indrindrindrindra moa raha vao nisy fisehonjatra hafa ny fanotra tam'izay noeritreretina de tonga de foana to anatin'ny sainy to anatin'ny fony tao ny finoana an'Andriamanitra sy ny teny soratra masina. De tam'zany fotoana zany dia tena sarotra tamin'ny zanak'Israely mihitsy no niakina tam'izay voalaza ny soratra masina. Ary tsy vitan'izany fa notsatsony mihitsy ny momba an'Andriamanitra sy ny teny nataon'Andriamanitra. Ary nataony tolony mpandaika sy mpamon'olona mihitsy ary ny tompo'Andriamanitra tam'izany fotoana zany. Enao tsara ke ny voatantara mikasiny am'zany ato amin'ny bokin'ny Exodosy na boky Nomery safady hojerentsika. Ato amin'ny boky Nomery 17 eno tsara nge voasoratra Nomery 17 de ny 720 eno tsara voasoratra. De nilaza taminy izy ka nanao hoe
tonga tany amy tany zay nany ranao anay zay koa tondradrosy tanteto koa izy ary ito ny vokatra fitany kanefa kosa mahery ny olona zay monina eo amy tany ary ny tanà de mimanda sady lehibe de lehibe ary koa nahita ny ateraky ny anakita teo zahay andininy fa raiky amy telopolo fa ho kosa ny lehilahy zay niara niakatra taminy tsy mahazo miakatra andresiny olo isika fa mahery noho isika izy de nilaza ratsy ny tany zay nosafona tam'izany Israely izy ka nanao hoe ny tany zay nalenay nosafona de tany zay mandevona ny monina eo ary ny olona rehetra zay hitany teo dia olona vaventy be ary nahitany Nefilima teo zay dia nitaranaky ny anakita avy tamin'ny Nefilima ary teo masonay de tahaka tsingetany izay ary toy zany ko zay teo natrehany de toko faefatra amby folo andimy voalohany de nanandritra ny feo ny fiangona rehetra ka nitaraina ary nitomany ny olona tamin'iny alina iny monimona tamy Mosesy sy Arona zany Israely rehetra ka hoy ny fiangonana rehetra taminy inay ane isika mba maty tany Egypta ihany na inay isika mba maty taty am'ty hevitra ity ary nahoana Jehova no mitondra antsika ho am'ty tany ity ho lafitsabatra ary nivatsika sy zanatsika madinika ho babo tsy aleonay tsika niverina ho any Egypta va ny fampitoana hoe izy andeha hifidy mpitarika asika ka hiverina any Egypta andiny fatelo ary nahoana Jehova no nitondra antsika ho am'ty tany ity ho lafitsabatra ary nahoana Jehova nitondra antsika am'ty tany ity ho lafitsabatra ry havana ianareo zay mahita sy mandre ahy am'izao fotoana izao mafisiko aminareo fa marina Andriamanitra ary marina amy teny efa nataony izy ary tsy vadika am'izany mihitsy izy tena tsy vadika am'izany mihitsy izy ataoko fa efa hainareo le teny fitoroko matetika eto la inomery toko fa 3:7 voasoratra hoe Andriamanitra tsy mba olona kandaingy na zanak'olombelona kaninina mo efa laza va izy ka tsy efainy na ifanteny va izy ka tsy tovina sy lay voalaza ny anjely Gabriel liko toko voalohany dia fa vita amy 30 hoe fa tsy ho tanteraka ny teny rehetra ataon'Andriamanitra ry havana marina amy teny iny ny tompoandriamanitra ary tsy mivadika am'izany izy fa saingy zao ataon'Andriamanitra ahoana no anamarina ny teniny am'ireo olona tsy mino sy tsy matoky azy tsy resy lahatra ny aminy vokany tahaka ny zanak'Israely zao de tsy navelan'Andriamanitra andova an'lay tany ry zareo na de fa nampanantena azy Andriamanitra tamin'ny andron'ny Abrahama tamin'ny andron'ry Mosesy fa omena ny zanak'Israely olovany le tany tondradrony sy tantely tsy afaka nanamarina zany Andriamanitra fa ny nataon'Andriamanitra ary de nomeri toko 7:20 andeva 20 ka hatramin'ny 1:30 ny nataon'Andriamanitra aza de zao hoy izy dia tsy ho tonga mihitsy any amy tany zay nananganako tanana amponenana anakonona ihany ry havanao mino aho ary tena mino fa taky zany mihitsy no mahazo maro amin'ny kristianina am'izao vaninandro misy atsika izao kristianina izy fa saingy tsy mety mino ary tsy mety matoky ny teny nataon'Andriamanitra arak'izay voalaza ao anatyity baiboly ity ary misy aza manao an'Andriamanitra sy ny teniny ho toy ny azo boboka ka tsy azo enkihinana sy tsy azo ametrahana fitokisana maro amy kristianina no manana fiaina tak'izany ry mpiaino malala ary ao tsara ndrainge hita tantarako amin'ireo manaraky ity ao ampatsaka 2:5 ao andininy 1:2 tsy ovakena amitsika moa le tantara fa lava be tonga tao amin'ny Elisa ity le laboka iray ity tonga tao izy satria nisy olona mijoro vavolombelona taminy fa ao amy tany Israely de misy mpanompon'Andriamanitra afaka mitondra fanasitranana azy mba ho afaka amin'ny apokana izy de rehefa niona tamin'ny Elisa ity lehilahy anankiray ity dia zao no nataon'ny Elisa mandeha ihana ianao mandeha mandro impito ao amin'ny ony Jordana ny tenin'izany Elisa satria nino izy ary tena resy lahatra fa
momba azy miaraka aminy ny tompoandriamanitra de ilay andriamanitra ivavahana momba azy ary miaraka aminy ka manamarina ny tena lokony vavany na hoe manamarina ny etsika ataony ny tompoandriamanitra zay ivavahana fa indrisy fa noraisiny ty lehilahy boka ity ho ton'ny tenin'ny olona rehetra ihany ny tenin'ilay mpanompon'andriamanitra vokatry zany de lasa katezerana izy hoe tsisy antony matoka tsy maintsy mandro amin'ny ony Jordana io fa ny aminay ihany ko mba misy rano de fariparasy abany ony Damaskosy maninona raha ohatra ka ny mandro anaty rano no masitra ana andeha andro any aminay ao so ihany nefa fa nisy mpanompo anankiray tao zay nanana fasahina ka nananatra azy hoe rikiaky eo raha ohatra tokoa ka zay moa ny tenin'ny mpanompon'andriamanitra mba hasitrana anao zay ny tenin'ny mpaminany mba afaka anao maninona anao raha manaiky an'izany tompoko de rehefa nandinika teo lay lehilahy boka de lasa izy nroboka tao am'le ony Jordana nroboka impito ary tamin'ny fampitony de sitrana tanteraky izy filazan'ny baiboly moa de hoe niverina lasa tahaky nofonjazakely indray ny nofony tam'izany fotoana zany ry mpiany malala mafisiko aminareo zay mahita sy mandre am'izao fotoana zao fa miasa amin'ny alalan'ny mpanompony sy ny tena ataon'ny mpanompony ny tompoandriamanitra ho famonjena olona ho fanasitranana olona ho fanafana olona ho fitahina olona mba hisiny fombiazina eo am'le olona mba hatonga le olona atsapa fahasoavana be mihitsy ary miasa manamarina ny teny zay ao anaty ty baiboly ity ihany koa ny tompoandriamanitra zany ho ato matoka mitona anareo androany tena mitona anareo androany mba io zay lazain'ny baiboly ary ny iny ihany ko ny fanetanana sy ny torevitra amy karazany zay omenay mpanompon'andriamanitra anareo no zany ho iaho amty androandroany ity raiso manomboka izao ny tenin'andriamanitra ka inoy sy ekeo ary arao fa ho hitanao ny voninahitr'andriamanitra zany hoe ho hitanao ny fahatantaran'le teny eo amin'ny fiainanao raiso ihany ko ny toroteny zay ataonay mpanompon'andriamanitra raiso ny fanentanana zay anetananay ianareo ny teny zany mantsy aho satria mino ny teny efa nataon'i Jesosy izahay any boky Matthieu toko fahavalo folo ty fahavalo folo any zao ny teny nataon'i Jesosy zay rehetra zay vahanareo ty ambony tany de ho vahana any an-danitra zay fehezanareo ty ambony tany de fehezany an-danitra zany hoe raha misy zavatra voafatotra zay ngamany fanazavana akaiky ka vahana ty ambony tany de eken'andriamanitra ny amahana aniny ary raha misy zavatra tiany fehezana ty ambony tany de ekenay an-danitra ny famehezanay aniny ka raha nao fandarana spesialy zay am'ty roa volana farany milon'ny amarana ny ty taona ity hoe isy vavaka fanafahana lehibe ho ataonay ho an'ny olona rehetra zay ho avy amonjy fotoam-pivavahana zay ataonay fiangonana refy androndra kely vavaka fanafahana zany hoe izy zavatra hovahanay ao de reo zavatra mamatotra ny olona reo zavatra managejany olona reo zavatra tsapany olona hoe mampahory azy de mino zahay fa amin'ny alalan'izany etsika ataonao zany dia anamarina ny tompoandriamanitra any an-danitra zay vahanareo ty ambony tany ho Jesosy de ho vahana any an-danitra ary raha matotra ny devoly zay nampahory anareo hatram'izay zahay mba tsy havita misy ontsony izy tsy havita ny ataony itsony izy am'izay zavatra rehetra ataonareo de mino zahay fa eken'andriamanitra ihany ko zay famehezana ataonay ho an'ny devoly zany no zany indrindra ry havana de fifaliana lehibe ho anay fiangonana refy androndra kely ny manasa anareo tongava tompoko am'zo reo volana farany mialohan'ny amarana ny taona izao raha mety dia asa tapatapaka mihitsy anao mamonjy taona na ny alahady maraina io na ny alahady tolakandro io na ny andavanandro ihany ko azy fa aoka ho tonga tsara hatrany hatrany anao satria mino aho fa izy zavatra lehibe ho ataon'andriamanitra am'ty taona itya ho an'ny olona zay ho avy amonja zany fotoam-pivavahana zay karakaranay zany fa
akoatran'izany a dia vony zay andray anareo manokana, afany mivavako anareo manokana ary raha miteny zay io vonina de minoy ianareo fa amin'ny alalany mpanompon'Andriamanitra, amin'ny alalany vavaka zay ataonay dia anao etsika lehibe Andriamanitra, etsika magaga ho fanasitranana, ho fanavahana, ho fitahina. Voatao zao de nandray fidirana vavolombelona nataona lehilahy anakiray, ray mpianakaviana anakiray fa maranako ny afatra zany, tena resy lahatra, tena resy lahatra fa io lehilahy io zany nananjanaka efa mandeha le zanany fa saingy lohany ngeda be ary niteny dokotera tam'izy reony hoe raha tsy voadidy hatram'izao andro io dia tsy namanareo tsony ty zaza ity. Zareo nefa tsy manabola, tam'izay izy nifanena tamin'ny mpanompon'Andriamanitra mpiara-miasa saminay tao amin'ny fiangonana Refendro Rakely de nasainy mba ho avy de tonga tokoa ny alahady de nataony mivavaka akory za magaga nanomboka niena nohon'le zakely tany amin'ny andro faharoa de fa niena, tany amin'ny andro fahatelo sitra tanteraka io zaza io ary resy lahatra nahita le zanankely hoe normal tsara tsy ningeda be tahaka ny teo aloha intsony ny lohany fa gagana nge zandriavany satria nino izy an'le tenyle mpanompon'Andriamanitra de tonga tokoa tsy niavinavina fa tonga tokoa mba hitondra an'le zanany amonjy fotoam-pivavahana mba ho vonjen'Andriamanitra sy hositran'Andriamanitra ka hoy aho hoe tongava tompotra anareo. Io voasoratra io fandaharam-potoananay na ny alahady na ny andavanandro, hivavaka atsika am'izao fotoana zao ka apetrao fonao tananao na apetrao faritra misy marary fa hivavakatsika. Andriamanitro isaorana ny anaranao lehibe la ianarana magaga am'ty androany ity de manonona famindra-po aho ho an'le olona zay nandre nandre ny torotenina ataoko mamindra-fo amin'izareo ianao ka ovonjenao tahaky ninao mijenona ny zanak'Israely izy reo, ho afanao tahaky ninona nafanao ny zanak'Israely. Ary am'izao fotoana zao de manasitrana an'ireo olona zay marary aho, manafaka ny aretina rehetra mahazo azy aho, didiko amin'ny anaran'i Jesosy ny herin'ny aretina hiala amin'ny tenan'ny olona. Omenanao Andriamanitra tsy to ny voninahitra, misaotra amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Zay zany fotoanantsika tompoko ka de mametraka ny mandram-peona manao veloma amin'ny herindray tompoko. Eo afaka va ianao? Fandaharana iarana fiangonana Refy